Ampitiavana indray tompoko lasy tompoko vavy nitsidihana ny tokantranonareo amin'ity alatsinainy ny Pentecosta ity a. Ampitiavana ihany koa ny arabananareo rehetra manaraka ny fandarana anatin'ny tambazotra maro samihafa any a dia ny Facebook sy ny YouTube izany a. Eo ihany koa ianareo meno ny onjam-peon'ny 5.4 FM na ny radio MBS izany. Mitohy hatrany raharaham-pirenena tsy maintsy resahana fa eo ihany koa mila fatapatarina sy fakafakaina ihany koa ny atao hoe politika sy ny manodidina an'izay rehetrarehetra izay na eo aza aloha zany ny fankalazana ny fety ny omaly sy ny androany dia tsy maintsy resahantsika foana aloha ny mahakasika an'izay satria yakina ny fiainam-pirenena manontolo ny mahakasika ny ataontsika hoe politika sy ny manodidina anazy izay eo amin'ny tian'io ity isika dia nanasa vahiny roa dia misy an'Andriamatoa Ramanamseta Joary Karol jurista izy aloha ny vahintsika voalohany zany amin'ity ariva ity miarabanao tompoko dia mahakasitraka anao nanaiky na sainy fandarana. Ya, miarabana manampanao gazety dia miarabantsika rehetra izay mihaino any atokantrano any sy ny eny amin'ny tambazotra tserasera sy ny eny amin'ny radio ihany koa. Ny vahintsika faharoa Rakoto Arsan aina nomenjanahary manampisoa olom-pirenena izany hoe misihatra ihany koa sy mandinika ny ataontsika hoe politika eto amin'ny firenena ny anatra manokana mahakasika an'izay ihany koa nanaiky ny nasain'ny fandarana izy amin'ity arivo ity resaka sy hitondra fanazavana mahakasika an'izay amintsika rehetra miaino any tokantrano any makasitraka anao tompoko nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana. Faly miaraba ny avitra, faly miaraba ny joary ihany koa, faly miaraba antsika rehetra indrindraindrindra nahatratra n'izao andro ny omaly izay nankalazana ny dinan'ny fanahy masina mbola mitoandramony ny fankalazana ny fety dia miaraba antsika rehetra na nivo ny tambazotra tserasera izany na ny miaino izao aino manjery sy ny vakijery izao. Izy mirahalahy reto izany no vahintsika amin'ity ariva ity tanora miresaka mahakasika ny fiainam-pirenena sy ny politika zavatra ataontsika hoe tsy vaovao kanefa ny ilaina ihany koa satria ny tanora moa zany tenena foana hoe ho avin'ny firenena dia izy ireo no hiresaka amintsika mahakasika ny politika sy ny manodidina azy amin'ity ariva ity antenaina moa zany fa ahafahantsika mahafantatra zava-baovao sy mitondra vahaolana ihany koa amin'ny firenentsika amin'ny fahatongavan'izy mirahalahy eto amin'izao plateau nidinika amin'ity ariva ity izao avy hatrany angambany tonga dia hidirantsika ny mahakasika ny ataontsika hoe ny fiainan'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao 7.24 isika amin'ity anio ity zao ny fiainana hitan'ny vahoaka zao ny zavatra iainan'ny vahoaka anaty ataontsika hoe fahantrana lalina na ny firenena ihany koa maro nefa ny mpitondra ataontsika hoe mpanao politika ny fandimby teo inona ny tena fototra ilay hoe olana mahatonga an'izay firenentsika amin'izao endriny izao amin'ity taona 7.24 ity Andriamatoa Rakoto Arsan aina nomenjanahary angamba no natahantsika maly an'izay. Mankasitraka indrindra hitan'ny avitra raha mijery antsika hoe Madagasikara dia ny angaran'Andriamanitra aloha zany satria nahoana nosy aloha tsika izany hoe tsy mitambatra amin'ny Afrika tsy mitambatra amin'ireo nosy hafa fa mitokana amintsika izao nefa ny zavatra hita raha ara-tantara dia ny fitondrana taloha fampanjaka rehefa tonga mpanjanaka izany hoe noentin'ireo mpanjanatantsika ary ny farany ankehitriny hentom-bahoaka tena hentom-bahoaka marina ve fa hoe safidim-bahoaka ny iza no hitondra tamin'ny alalan'ny fifidianana dia izay ny ainantsika ankehitriny. Zavatra hita sy tsapa nefa dia izao ny hoe nanomboka tany amin'ny taona 2.709 raika amin'ny 7.709 ray sy roa arivo, roa sy roa arivo, 7.20 sy roa arivo ary ankehitriny 13 sy roa arivo dia miverimberina hatrany ireo olana na ny crise politika maro eto Madagasikara. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe tena mpitondra ve ny olana sa ny olom-pirenena malagasy sa ireo vahiny izay mandranto na miezaka misehatra miseham-piariana maro isan-karazany eto Madagasikara no olana sa le fomba fitantanana maro samihafa mety ho endriny. Fa ny zavatra anankiray dia izao hoe natolotra olo ho antsika tamin'ny taona 7.709 ny 7.709 ny fahalevantena nomeny ny frantsay antsika dia kisarisary fahalevantena tsy mitovy amin'ilay tena ady nataon'ireo razantsika razambentsika tamin'ny taona 7.709
lay tena endrim-pahafahana fa afaka isika raha rataratasy fa lay any amin'ilay kolotsaina any amin'ilay hoe fametrahana an'ilay izany mety ho mpitondra sahaza ay malagasy eo a mampimetraka fanontaniana inona ny zavatra ny aina malagasy fa ina de reto avy ny zavatra ny ainany manaiky izy any zanahary Andriamanitra tapoloha ny jerena fa zany loha samangina Andriamanitra tsy andro ny hafa androko zany hoe napetrany eo ampilatanan'Andriamanitra ny fiainany zay ny voalohany ny faharoa de ny hoe ny ray aman-dreny ny toteny ho azy rehefa misy ray aman-dreny de ny ray aman-dreny no enony ka rehefa tsy ray aman-dreny ano de am'le filazan'ny tanora ankehitriny misy miaino io zany ny faharoa ny fahatelo de zao hoe izay olona lehibe ao an-tanàna masiteny no enona de ao anatin'izay rehetrarehetra zay de zao ny zava-mitranga lay krizy miverimberina eto Madagasikara dia miamiena ny vanim-potoana iainany raha tany amin'ny taona 2017 mipaka makany amin'ny taona 2017 lavalava lay fotoana fa ankehitriny 2024 verina indray izy ty amin'ny taona 2024 miamahantra lay vahoaka malagasy satria manino tsy mahay mitantana ny mpitondra ny vahoaka ihany koa tsy mandray andraikitra maolo-pirenena azy ka raha vatanteraka lay fifanampiana eo amin'ny mpitondra sy ny entina ny tena olana ao anatin'izay rehetrarehetra zay de le fahafantaran'ny malagasy isam-batan'olona mihitsy inona ny atao hoe politika raha tsy mazavy aminy io de nareo politika politisianina azy mandray vilany ny atao hoe politika ho avy eo tsika rehefa avy eo makasika ny totsika hoe vahaolana ahafahana miala am'izay fa ny resaka makasika ny resaka fahaiza-mitantana hoe fitondrana tsara tantana na hoe fahaiza manao mpitondra ihany koa anatin'izay aty an-tany kely Andriamatoa Johary Karolina Ramanamseta hoe ahoana marina inona le ilazana le ataontsika hoe singa mandrafitra an'izay fitondrana tsara tantan'izay mankasitraka amin'ny fanontaniana zava-dehibe ny jerena zany hoe fitondrana tsara tantana satria amin'ny teny vahiny ataontsika hoe bonne gouvernance miankina amin'izay ny ankapobeny ny afatsika mampivoatra sy mampandroso amin'ny ankapobeny ny firenena anankiray raha eto Madagasikara manokana ohatra ny firenena hafa koa izay mitovitovy ihany de misy tokotelo mamasan'andro tsy maintsy mipetraka mazava tsara resaka mahakasika an'izay fitondrana tsara tantana zay de misy le ataontsika hoe fiarahamonina ngezabe anankiray ataontsika hoe société politique de ampiarahantsika miaraka amin'ny olo société politique na ataontsika hoe société étatique zany hoe ny fitondram-panjakana sy ireo rafitra rehetrarehetra na ny atoko politika zany anisan'isany mandray anjara ngezabe ao anatin'izay hoe fiarahamonina ara-politika sy fiarahamonina izay mitondra ao anatin'ny mahakasika ny fanjakana izay reo ny anisan'ny tena zava-dehibe sy ngengeza indrindra aloha mahakasika an'izay fampandrosoana ny firenena sy mijery an'izay fitondrana tsara tantana fitondrana ozy teo de reo zany le eritreretina hoe tena mitondra aloha fa misy an'le hoe tsara tantana ka reo critère reo lafiny rehetra ijerevantsika mahatsara tantana azy no anampitsika nireo ataontsika hoe société ngezabe reo tonga de trindriko mahakasika an'izay société politique zay amin'ny ankapobeny raha ohatra zao misy ataontsika hoe mpahay lalàna juriste ozytsika raha misy juriste io de antsoina hoe juriste izy rehefa nianatra an'le lalàna de ohatrohatr'izay koa zany le izy ny mpanao politika antsoina hoe manao politika raha ny tokony ho izy tokony hoe nianatra an'le politika amin'ny ankapobeny fa raisina moa izy amin'ny hoe mahafampivoarana ny firenena sy ny raha ohatra ka ny famaritana rehetra no fakafakaina mahakasika amin'ny politika de afaka miresaka hoe maro ny mpanao politika zany hoe mandray anjara amin'le fampandrosoana ny firenena fampandrosoana n'le toerana zay le eo tsika no ataka kely tsy itovizany amin'le hoe politicienne sy politika nianatra politika de am'izao moa zany efa misy ny hoe académie politika efa misokatra misy ireo olona mety hoe nianatra science politique mihitsy misy nianatra sociologie politique fa misy koa nefa miaina n'le expérience amin'le politique de zay ny ohatry ny mety hoe mampiova kely sy tsy matafita n'le resaka tena politika amin'ny ankapobeny eto Madagasikara satria tsy mitovy mihitsy ny hoe manao basket ohatra sy ny mpanao basket zany hoe efa mpilalao basket
zany hoe mpanao basket zany nefa nianatra an'le basket tsy ny hoe manao basket mandeha milalao fotsiny ohatra anankiray zay anazavana an'le izy aorianan'le singa anankiray le telo mamasan'andro mahakasika ny fitondrana tsara tatana de mitana ny andraikitra ngezabe ihany koa le ataontsika hoe société privée na ty amin'ny resaka ekonomika zany reo tsika miresaka an'le mpandraraha reo tsika miresaka le mitady an'le tombotsoa le profit but lucratif ny ilazantsika anazy de ireo anisan'ny manana singa ngezabe satria rehefa miroborobo reo eto Madagasikara ohatra raha ny tanora miezaka mampiroborobo amin'izay sehatra resaka fandraharahana zay de mety anampy amin'ny fampitomboana ny arkarena faobe na ny bebe Madagasikara satria raha manondrana betsaka tsika noho ny manafatra betsaka de mety miakatra kokoa izay PIB zay nefa mbola manana fahaseranantsika amin'izay fotoana izay de mila mifandray sady zany eo amin'ny société politique sy ny fanjakana société politique ny société étatique sy ataontsika hoe société privée ny privé miara-miasa fa tsy mandeha irery izy ireo raha ohatra ka tsy misy fandraisana anjara indrindrandrindra le fahatelo zay araka nazavaiko eto de ny société civile na ataontsika hoe firaisamoam-pirenena firaisamoam-pirenena de anisan'ny manampy be mihitsy satria tokony anjara andraikitry ny raha mpanao politika zany ilazana anazy sy ny fitondram-panjakana ny parti politique moa maromaro koa ohatra ny resaka fanabeazana indrindrandrindra fanabeazana mahakasika an'izay resaka politique zay anjaran'ny fanjakana no manao manatanteraka zay le obligation de réaliser manatanteraka amin'ny fomba rehetra ahafahan'ny olo mitsitraka ny zony ohatra amin'ny resaka fanabeazana de manao an'izay fanabeazana zay fa rehefa tsy ampy zay ka mahatsapa fa be da be mbola tsy mandeha amin'ny tokony izy ohatra manoloana ny olom-pirenena amin'ny ankapobeny sy ny fahasahiranana de mi-intervenir amin'izay fotoana izay ny ataontsika hoe firaisamoam-pirenena manampy amin'ny resaka fanabeazana ny olom-pirenena fa izy tsy manampy fotsiny amin'ny resaka fanabeazana ny olom-pirenena fa misy ihany koa ireo ataontsika hoe manara-maso satria misy principe foto-kevitra lehibe anankiray tokony hananana rehefa eo amin'ny ataontsika le hoe société politique na le société étatique teo rehefa mitondra zany ianao na ao anatina parti politique de ny resaka redevabilité na ataontsika hoe tamberina andraikitra ka zay resaka tamberina andraikitra zay tsy mandeha ho azy zay raha tsy manao an'le andraikitra tamberina andraika manatanteraka an'le ady tokony ho ataonao zany amin'ny mara ohatra ka eo amin'ny fanjakana zany ianao de amin'izay le ataontsika hoe obligataire de droit manatanteraka zany ianao de anisan'ny principe anankiray misy maromaro izy ireo resantsika manaraka eo fa zay ny principe ngezabe ka manara-maso ihany koa zany ny firaisamoam-pirenena hoe voazarako ny tokony izy hoe sa tsy voaraka ny tokony izy le tamberina andraikitra rehetra mahakasika na programme anasa ohatra de ireo anankitelo ireo anisan'ny zavatra tena ngezabe raha ijery an'le fanjakana tsara tatana de mety antantsika hoe ahoana zany ny mety hoe mpanampy gazety ahoana zany mety hoe ny partenaire technique financier na ny hoe ny mpamatsy vola de ireny anisan'ny manampy ihany koa satria ny asan'ny mpanao gazety anankiray zao de anisan'ny manampy be eo amin'izay fanabeazana zay mitokodina amin'ny fanabeazana daholo manko ny finalité ny resaka olana amin'ny ankapobeny raha eto amin'ny firenena satria miainga amin'izay fanabeazana zay koa ny ahafahantsika mampivoatra na antsika ny tena manokana na ny fiarahamonina misy atsika manodidina atsika fa indrindra i Madagasikara amin'ny ankapobeny de eo koa manana anjara taikitra ngezabe anjara andraikitra ngezabe ny journaliste indrindrandrindra eo amin'ny fiampitana ny vaovao marina satria ny olona tsirairay de manana zay zo zay koa hafantatra amin'ny vaovao misy sy marina ary anisany anjara andraikitra ngezabe zay raha eto Madagasikara tsika amin'ny ankapobeny mety manofinofy tsika raha mbola hiteny hoe ny tsy haiko ny volamena ny zay rehetra ananantsika no ahodintsika ahafahantsika mampandroso ny firenena mbola tsy afa-mialitsika amin'ireo ataontsika tsy tena hoe mpamatsy vola fa ataontsika hoe ireo partenaire na teknika na financier satria mbola misy dingana be da be tsy maintsy farahana tsy maintsy miara-miasa ireo anankitelo ireo miara-miasa rehetrarehetra haty mombana an'le izy vao afaka manao an'izany hoe mahavita tena structure kely anankiray ngezabe eto amintsika hatramin'izao nefa mbola tsara tsy mbola vitatsika ary eto Madagasikara mampaleo tena azy tanteraka rafitra anankiray ngezabe zay misy rafitra anankitelo ny tokony izy io le ataontsika hoe rafitra mpanatanteraka rafitra mpanao lalàna ary ny rafitra mpitsara fa ny rafitra mpitsara zay anisan'ny ankinana zay zo sy ny resaka lalàna zay ary fampiarana lalàna hatramin'izao
mbola tsy ao anatin'le fahaleovantena tanteraka ahoana moa ny ampahaleotena antsika Madagasikara tanteraka amin'ny mety hoe fanampiana amin'le resaka hoe partenaire technique et financier or nefa rafitra ngezabe anankiray rafitra anankiray eo amin'ny le rafitra anankiray misy eto amin'ny tany sy ny firenena ary mbola sarotra ny tena mampahaleotena azy tanteraka mbola mpanontaniana baraingo moa zay amin'ny resaka fitondrana tsara tatana araroto kely hoe mipetraka ve tsy mety ve zany raha ohatra ity ka hoe tsy politisianina lay mitondra fa raisiko ohatra ny resaka ekonomia no teo ekonomisianina na ao anatin'izay ihany koa dia hoe taratra ve zay fipetrahan'ireo ataontsika hoe le singa le fototra le isan'le fototra ny société civile sy ny société privée sy ny mpanao gazety raha zao toedra raha zao no jerena. Ia voalohany aloha tsy jerevantsika amin'le hoe iza mitondra raha miteny an'le hoe raha ohatra ka miteny hoe mpahay-lalàna ve no mitondra, ekonomista ve no mitondra, mpahay toe-karena, mpahay fiarahamonina ve no mitondra, dia raha mizay mijery an'izay tsika dia lasa mijery tsangan'olona fa ny jerena kokoa tsangan-kevitra io zany ny fanantenana sady rehefa mijery tsika dia tsangan-kevitra mety reflet kely raha ohatra ka poatsintsika pourcentage ohatra raha hoe 100% zany ny ataontsika hoe mety point anankiray teboka anankiray mametraka ohatra ny olona tokony ahoana no mety hovidiana ohatra dia teboka kely anankiray le hoe mpahay lalàna io olona io na hoe mahay lalàna zany amin'ny ankapobeny fa amin'ny ankapobeny tsara jerena ihany koa indrindrandrindra le inona le hevitra le hoentina zany miankina amin'le programme an'asa dia any amin'ny programme an'asa ny faminavinana sahady dia orienteko amin'ny resaka lalàna le izy indrindrandrindra resaka zo zany maramarana kokoa orienteko amin'ny resaka zo mazava be ny resaka zo efa nankatoavintsika teto Madagasikara misy zo anankitelo ngeza be tsy hanazava ny resaka mahakasika génération na zo eto tsy hanao lesona lalàna be zany eto fa misy fotsiny le ataontsika hoe ny zo ara-tsivily sy ara-politika misy ny zo ara-piariana sy ara-tsosialy ary ara-kulturaly ary misy ny zo amin'ny fiaraha-mientana reo zo anankitelo reo raha ataontsika hoe droit civil et politique raha tokony miteny vahiny droit économique socio-culturel sy ny droit la solidarité dia mifandraika amin'ireo ve aiza ho aiza amin'ireo fanatanterana ny zo amin'ireo mety programme anazy ohatra ka jerena inona ny tena miatefa makany amin'ny olom-pirenena inona ny tena miatefa ary tena ahafahana mampandroso araka ny tokony ho izy any Madagasikara sy araka nefa ny fanarahana tamin'ny olom-pirenena sy ny fanarahana mahakasika an'ireo lalàna rehetrarehetra reo tsy hoe lalàna fotsiny entre guillemets vakina tenenina fotsiny fefa nankatoavintsika efa nanao ratification an'ireo tsika rehefa misy an'ireny ataontsika hoe fifanekena iraisam-pirenena na lalàna iraisam-pirenena ataontsika amin'ny teny vahiny hoe convention internationale na pacte international dia misy le ataontsika hoe signature raha Madagasikara manokana manao signature aloha fa aorian'ny signature dia manao an'le ratification ka rehefa miratifie tsika dia manana obligation adidy zany io adidy ny manao signature amin'ny fanjakana malagasy manao signature dia manana an'izay obligation zay hanatanteraka article par article an'ireo lalàn'ireo tsara fantatsika anie zany fa misy ny anaky raha ny lalam-panorenana dia efa miteny ny fanarahantsika araka ny tokony izy ireo lalàna iraisam-pirenena ireo misy an'ilay tentsika hoe charte internationale des droits humains ohatra zay lasany eo amin'ny exposé des motifs ny lalam-panorenana anie zany inona moa ny anatin'izay tsy miresaka ny déclaration universelle des droits de l'homme na ataontsika hoe fanambarana iraisam-pirenena mahakasika ny zon'olombelona dia miresaka ny pacte international des droits civils et politiques ary miresaka ny pacte international des droits économiques socio-culturels ireo ny lalam-panorenana ary tsika nanao ratification an'ireo tsy resaka hoe manahoana zany ataontsika hoe rehetra de norme mampahay lalàna ny tena moa tsy raha mampafantatra ihany hoe misy ny constitution zay faratapana mandeha ny lalàna iraisam-pirenena reo bloc conventionnel ny ilazana anazy aorian'le bloc constitutionnel ary misy ny bloc législatif le lalàna tsotra zay rehetra iainantsika amin'ny ankapobeny misy ihany koa moa ny lalàna fehizoro fa tsy de hita amin'izay fa ao anatin'ny lalàna tsotra amin'ny ankapobeny ka ireo hiérarchie ireo mila fantatra ihany koa amin'ny ankapobeny ny olom-pirenena tsika olom-pirenena rehetra zany dia tokony mba miezaka mamantatra satria matetika tsika olom-pirenena mihitsy tsy tia fantatra n'le tokotany olo-manesantsika mety efa masisy koa le tsy maloto le tokotany dia tsy mahafantatra tsy te raharaha fa mila miraharaha tsika ary anisan'ny principe foto-kevitra be anankiray ao anatin'ny zotsika zany dia le ataontsika hoe droit la participation mila miparticiper tsika ary zay participation zay tsy hoe
miparticiper fotsiny fa participation active zany hoe tena mandray atsehatra sy mirotsaka atsehatra eo amin'ny fiainam-pirenena fa tsy vitana olona anankiray io zay le mivena amin'le tsangan'olona tsy vitana olona anankiray io raha resaka fifidianana ohatra no resantsika resaka choix resaka vote raha miresaka tsika hoe vote responsable ohatra tsy maintsy ianao no misafidy ho anao fa rehefa tsy misafidy ho anao ianao dia safidiny hafa ny vatinao dia zay no teneniko hoe manentana ny olom-pirenena ihany ao anatin'ny fifidianana mbola sy tatra mety resaka kely an'izay ihany tsika mahakasika an'izay rehefa avy eo fa tiako anontaniana Andriamatoa Rakotoarson miala tsiny tompoko mahakasika anataontsika hoe izay efa niresana teo politika politicien sy ny hoe politika mpanao politika zay moa zany ny dika teny mety hoe mahalaza anazy afaka mitondra fanazavana hoe mahakasika an'izay hoe inona le tena mahasamihafa anazy inona le tena le ataontsika hoe mampiavaka an'ireo teny anankiroa ireo mankasitraka hiavitra ny teny hoe politika aloha dia tsy voambolana malagasy fa voambolana grika izy io tamin'ny andron'ireo ataontsika hoe mpahay momba ny haitao ara-fandinihana na ny filozofia ry Platon sy Aristote ny tena nampiasa azy voalohany ry Sokraty ny politika. Ny politika dia fitantanana vohitra anankiray ka ao anatina fitantanana vohitra dia ity ny zavatra mitranga tsy maintsy misy zany ny mpitondra misy mpitarika fa misy ihany koa ny hoe vahoaka hoentina zay zany loha anankiray. Ilay politika politisianina indray nefa dia izao izy io raha aty amin'ny tany andalam-pandrosoana dia tsy ny grika ny tena nampianatra an'io zavatra hoe fomba fitantanana politika politisiana io fa ny romanina satria avy any ny avian'ny voambolana sénateur ny antony dia izao ny sénature romanina tamin'izany fotoana izany dia tsy mitovy ny tany amin'ny grika. Ny tany amin'ny grika dia olona ilay toteny no nividin'ny olona ianao no solon-tenanay fa ho an'ny romanina indray dia ilay olona manam-bola izy le Bible izy ny fitenenana dia ireny no mividy safidim-bahoaka na matikena maso satria ireny no ngiandriny ao an-tanàna dia lasa ireny no lasa mitantana ny firenena. Eo indrindra hiavitra ny tena manimba ankehitriny amina resaka politika eto Madagasikara ilay politika politisiana satria nahoana tsy hiditra ho mpanao politika aho tsy ho vidiana député na maire na filohan'ny repoblika na ministra zay vao hanao politika zay vao hampandroso ny tanàna na ny fiaviana na ity firenena iaraha-manana ity mihitsy. Ny antony dia izao alohana mpanao politika azy efa nanana ny sehatra ny ariana izy mety ho mpandraharaha izy mety ho mpampianatra izy sehatra maro samihafa ny ainany dia teo zany izy no naomboka fa nahita n'ilay lakan-drano any amin'ny politika izy dia nampiasainy ilay soatoavana ilay are-pahasoavana azo ny taria amin'ilay mampandraharaha azy lasa nanaova amin'ny politika ka ao anatin'iny dia tsy manana n'ilay hoe inona ny tanjona politika izy dia ny sohiombonana fa hoe ahoana ny ahafahako mampitombo ny ety an-tanako. Io nefa matetika ny diso hevitra ny olona ilay tsangan'olona no jereny ihany ampandroso ny azy ny tena ho ataony ao fa tsy jero ny sohiombonana ka eo zany mila haintsika ny manavaka tsara ny hoe ny tena politika dia ilay fitantanana ilay vohatra anankiray ilay tanàna anankiray ho any amin'ilay hoe fandrosoana misy karazany maro fandrosoana amin'ny maha olona fa mifandrosoana ara-toekarena fandrosoan'ny firenena fifandraisana iraisam-pirenena fa ihany koa ilay fikajiana ny sohiombonana natao hoe bien commun ozy izy ny teny frantsay zany hoe raha ny politika na iza mitondra ny hevitra politika ka tsy mikajy ary tsy mitrandraka ny hoe sohiombonana dia miafara mandraikariva amin'ilay crise politika ka ny crise politika rehetra ny fandimby teto Madagasikara dia ny tsirarainy no afaka mamaly azy fa malemy ilay politika amin'ny ankapobeny mihitsy
ka le olona tena mahay mahalala ary mahavita dia nompitehan'ireo mihevitra ho tena mahay politika kanefa politika politisianina. Mety ho tonga amin'izay le resaka hoe fivoizana, resaka kolotsaina mantsy ianao teo. Fahampitehan'izay kolotsaina mametraka ny ataontsika hoe raha resaka mamalagasy sika ny rariny sy ny hitsiny sy ny ohatran'izay hoe ny antony mahatonga an'io politika io lasa tsy zarizary amin'izao fotoana izao, lasa zao ny ainan'ny malagasy. Hitan'ny avitra dia izao. Rehefa miteny isika ny hoe soatoavina malagasy dia faratampony hoe fihavanana. Fa ity zavatra anisany hoe mahasadaka hatrany milaza azy fa ho lazaka aminy hoe rehefa niampitan-dranomasina ny malagasy dia tsika malagasy avy daholo. Fa rehefa tonga eto Madagasikara dia malagasy aho fa Antesaka, malagasy aho Betsileo, malagasy aho fa Merina. Any ka hoe joro ny zanaky ary, ny zanakavary, ny zanakavary fa rehefa nivelana samy malagasy atsika. Fa maninona mitranga zay? Satria ny antony dia izao. Le fihavanana dia tiako hiavitra. Hiavitra mpanao gazety. Aleo hanantona ny havitra mba ahafahako maneho hevitra. Tsika samitsika ihany io e. Ry dadatoa andao fa tsika samitsika ihany fa andao fa karakaraina. Zany hoe le fihavanana, le tena fihavanana dia takona ao anatin'le hoe isika samy havaria, ianareo samy mpivavaka aria, takona hoe le fihavanana. Fa ny fihavanana malagasy dia mifototra amin'le fanajana ny aina. Inona zavatra hitantsika ankehitriny? Ny karamanao azonao androany efa misy miandry eny anelakelan-trano. Zany hoe tandindomindoza ny aina. Ka le kolotsaina ny aina na malagasy ny malagasy izay tsy azontsika atao ohatra mandaka-rindrina fa hoe mahafaty rembe. Tsy azontsika atao no manota fady amina ladoany na dobo satria hoe misy aina. Lasa kolotsaina ny fahafatesana, kolotsaim-pahafatesana no voizina ankehitriny eto Madagasikara. Hany ka rehefa rava ny kolotsaina izay inina ho potehana mihitsy. Hiavitra sarotra no milaza azy fa aleo ny tsiraray ny hahita ny loko maro samihafa ampiasaina amina zavatra maro. Fa misy ny amin'izao fotoana izao hiavitra mialatsiny lehilahy teo vehivavy, ny vehivavy teo lehilahy, lehilahy manambady lehilahy, vehivavy manambady vehivavy. Tena izay ve nampianarin'ireo razantsika malagasy atsika? Sa kolotsaim-bahiny any ka lasa tratran'ity teny malagasy. Tsy fantany ny maha izy azy, any ka simba ny maha olona azy. Averiko tsy fantany ny maha izy azy, ka any ka simba ny maha olona azy. Dia rehefa simba ny maha olona dia maninona? Ray aman-dreny manolana ankizy kely. Misy manendaka, misy mamona. Any ka iny taratra iny, avaiza? Taratry ny mpitondra. Rehefa ny mpitondra no manana endrika tsara, mitondra ny vahoaka amin'ny tokony ho izy, dia tsy misy tokony ho vahoaka leony e. Fa amin'izao fotoana izao hiavitra leo e. Tonga ao amin'ny dosy ianao tapaka ny jiro, tsisy rano mandeha. Fa inona mitranga? Firy isan-jato malagasy ankehitriny, nataoko ny eto Antananarivo fotsiny aza no miteny hoe leo izay fa tsisy jiro tsisy rano fa tao mangina. Inona ny antony? Ty teny voambolan'ny Marx no anampiko azy avitra hoe ny fivavahana dia rongony mampatory. Ka rehefa miresaka tsika fivavahana dia fikatsahana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa avadoko ilay teny Marx dia ataoko hoe ny politika dia rongony mampatory. Raha ny fivavahana fikatsahana amin'ny fanjakan'ny lanitra, ny politika fikatsahana amin'ny fanjakan'ny tany, lasa rongony mampatory izy. Malaza ny roro. Fa avaiza ny roro? Miampita ranomasina, miampita lanitra. Fa sarotra. Fa ahoana nefa ny ahafahantsika mandihy an'ireny olana maro isan-karazany any? Dia ny fanajan'ny malagasy aloha voalohany soatoavina ny ananany. Soatoavina momba ny fikajiana ny aina, ny sohiombonana, dia ny firaisan-kina. Ny firaisan-kina tsy mitaky tamberiny, fa hoe hirahina ny malagasy rehetra mba hanavitra ny malagasy mitovy aminy. Fa malagasy samy malagasy no mifamoana ankehitriny. Reny olona misy manendaka ireny tsy hoe mpanambola be,
fa ny malagasy zay mifofotra isan'andro de misy namana zay miteny hoe eto Madagasikara na misy tsy hoe tanàna ny mandeha ho azy na hoe pays de moramora fa milahatra bus ianao aksisika ny bus miala any tonga indray ianao ny ariva mbola aksisika indray ny bus zany hoe lay zo fototra maha olona mihitsy nefa tsy misy miraharaha intsony ka raha izao ny malagasy no tsy miarina fa ho tratran'ilay rongony mampatory ny politika de simba ho vahiny eto Madagasikara tsika afaka fotoana fohy. Te hivirina kely mahakasika an'le lalàna sy ny zay nisoniavin'ny Madagasikara teo rehetra ireny maro de maro moa izy io fa ny zavatra tiako antanina Andriamatoa Ramanampisaita de hoe tsisy ny azontsika atao ihany ve ilazana ny hoe mahakasika ny le fomba fanao le fampiarana na resaka lalàna io na ny politika nanimba kely ihany izy ireny satria lasa ohatran'ny hoe manara-drendranotsika mifamiheny ve le fanarahana andreny lalàna ireny sy ny ataontsika hoe zava-misy na ny fomba fiainana ny kolontsaina voaresaka teo ihany koa malagasy mifamiheny ve le isa lasa vao may koa raha mety hoe mamotika ny ataontsika hoe izay fomba fanao ny resaka politika sy ny lalàna izay lasa ohatran'ny hoe enjehana fotsiny tsy maintsy manao sonia satria mety hoe inona ny antony azo atao ihany koa hoe ny miverin-dalana kely. Ia, mankasitraka misy efa nolazainy namana ihany mahakasika ny resaka ara-tantara amin'ny ankapobeny manao kely analyse diachronique moa ny ilazana azy izy teo. Ara-tantara efa nisy ihany le hoe talohantsika nisy ny fitondrana mpanjaka de raha aveo tsika nisy ny fanjanahantany de tokony hoe ny anglisy nanjanaka antsika fa rehefa taty aoriana de tsy resaka be an'ireo tantara ao anatiny ao fa inona ny antony fa lasa ny frantsay aloha nanjanaka antsika. Tsika rehetra zany ny avy aty amin'ny partie subsaharienne moa ny ilazana anazy zanahan'ny frantsay fa ny ampitantsika rehetra zao de efa zanahan'ny anglisy daholo tsy hiditra amin'izay fa anatin'le fanjanahana resaka lalàntsika raha ny lalàna eto Madagasikara manokana de betsaka ny lalàna hatramin'ny lalàna ampiasaintsika zany de azo atao hoe voazanaka zay ny ilazana anazy satria ny ankamaroan'ireo lalàna ampiasaintsika ireo dia ohatran'ny hoe zanaka ny lalàna sy nalaina tahaka tamin'ireo lalàna frantsay de rehefa miresaka an'izay zany tsika de tsy afaka manonofo tsika hoe ahoana no hoe ndao tonga de anamboatra lalàna mifanaraka amin'le contexte efa ady hevitra efa ela zany hoe inona ny contexte misy eto Madagasikara inona ny zava-mitranga de ndao tsika andeha anamboatra lalàna mifanaraka amin'le izy mandeha tsikelikely koa zany fandaniana sy ataontsika hoe famolavolana lalàna zany fa ny tarihako an'le izy rehefa nitsofoka tanitsy ny fanjanahantany de maro ireo lalàna zay nitsofoka na amin'ny endrika lalàna tsotra io na amin'ny endrika dididy volana io de maro be da be izy ireo ary hatramin'izao de mbola miaina amin'izany lalàna zany tsika fa ny tsara jerena hoe izy moa zany rehefa nivolavolaina sy rehefa miatra eto amin'ny tany sy ny firenena de tokony ho ampiarina tsy jerevantsika amin'izay intsony hoe avy any amin'ny lalàna frantsay na tsy avy any amin'ny lalàna frantsay fa zay lalàna misy aloha de tokony miatra ary tokony ampiarina amin'ny tokony ho izy fa tsy mifampiarana amin'ireny lalàna ireny anisan'ny olana amin'izao fotoana izao. Misy fotoantsika miresaka hoe misy vide juridique tsy mazava tsara ny lalàna avy any amin'ny frantsay isan'ny rehetrarehetra fa rehefa manao an'ireny de ny olona zay miteny an'ireny tsara manao sosokevitra hoe ty lalàna ty ao amin'ny andina zay zany le izy fa lasa misy miresaka fotsiny ny olona amin'ny ankapobeny ty lalàna ty ao amin'ny andinina zao hatramin'izao de tena hita fa tsy mifanaraka amin'ny contexte ohatra eto Madagasikara mahakasika an'izao ohatra de tokony tika hatrany sosokevitra ny olona zany rehefa miteny amina zavatra anankiray de mandila mandroso sosokevitra de any amin'le initiative any amin'le volonté manao an'izay mihitsy ny tsy ananantsika amin'ny ankapobeny tsika malagasy mihitsy io misy an'le fiteny anankiray koa ny teny namany aina teo hoe sa hoe tsika pays de moramora sa manao ahoana fa za mahita hoe amin'ny ankapobeny tsika malagasy misy an'izay akamoana zay tsy de manamanana an'izay volonté zay ohatra hoe miady zao tsika isan'andro ny any anahana ny fotoana iasana ny ampiasana fa raha mijery ohatra hoe ny japonais miady ny ampitomboana fotoana iasana ny ampiasana de ny tsika zany any amin'izay mety hoe toetra tsika olombelona amin'ny ankapobeny mihitsy mitady zay anamoramora ny fiainana amin'ny ankapobeny
iverenako kely farany indray mahakasika ny resaka fanarahana lalàna teo. Ny famolavolana lalàna ho mbola amin'ny sehatra hafa ary zavako tsara ohatra ny ahoana mamolavola lalàna, inona avy ny dingana tokony atao, fa ny lalàna misy aloha tokony ampiarina. Zay ny tena tsotra indrindra. De misy principe anankiray ngeza be zay hoe tsy misy olona ambony lalàna fa mitovy daholo ny rehetra eo anatrehan'ny lalàna. Io zany tsy misy hoe rehefa ianona de ambony lalàna, mbola resaka hafa indray ny mety hoe misy olona anie manana immunité, zany hoe ambony lalàna izy mahakasika an'izao, fa amin'ny ankapobeny principe an'ilay resahako amin'ny ankapobeny de mitovy daholo ny rehetra eo ambony lalàna. Ka rehefa mitovy daholo de tokony tsy misy zany raha manaja araka ny tokony izy an'ilay lalàna de tsy tokony hisy zany ataontsika hoe impunité zany na hoe tsy maty manota, tsy tokony hisy zany hoe didin'ny besandro zany raha ohatra ka tena manaraka an'ilay lalàna araka ny tokony ho izy, fa le fanarahana an'ilay lalàna no tena olana. Fa izao raha tsy fantatsika ary ve lalàna de ao ny ahafahantsika hoe nanaraka an'ilay lalàna na tsy nanaraka an'ilay lalàna, mila mamantatra zany amin'ny ankapobeny. Amin'ny alalan'ny inona ny ahafahanao mamantatra an'ilay lalàna de mamerina an'ilay principe anankiray ngeza be teo le hoe participation. Mila mandray anjara tsika. Misy koa le hoe resaka hoe inclusion, fa tsika rehetra manana an'izay droit zay, accès à l'information, mila mamantatra isika amin'ny olo-pirenenantsika de mila mamantatra hoe inona ny vaovao misy eo amin'ny tany firenena, de mila manana zo tsika mamantatra ny vaovao marina ihany koa. De toy izay koa ny lalàna, misy principe anankiray zay hoe nul n'est censé ignorer la loi. Raha ohatra ianao ka nangalatra koa tena keo amin'ny ohatra hoe voatana eny amin'ny polisy mpanao famotorana ohatra ianao de miteny hoe fantatrao hoe fa tsy azo atao ny nangalatra koa, de miteny hoe tena tsy fantatra hoe tsy azo atao ny nangalatra koa, de ampahafantariny anao hoe nul n'est censé ignorer la, tsisy tokony tsy mahafantatra lalàna. Zay mbola sarotra zany izy moa ny ahafantaran'ny olona nampahay lalàna ary tena tsy be da be ny lalàna hoe tsy mety tsy ho voafehy, fa na izany ary mba misy minimum, mba misy zavatra tokony ho fantatra mahakasika an'izay. De zay miverina ao anatin'le fisaka fitonjana tsara tazana teo hoe zay fanabeazan'izay tsy anjaran'ny mety hoe ny firaisamonim-pirenena fotsiny ohatra, fa na ny ataontsika hoe ny journaliste fotsiny, fa anjarany ireo rehetrarehetra ireo mitambatra, le singa maro nyteneniko teo mitambatra, mamolavola, mety anisan'ny mamolavola fanabeazana, mamolavola fampandrosoana, maisin'le ataontsika hoe fivoarana araka ny tokony ho izy eo amin'ny tany sy ny firenena. De anankiray farany io moa lalàna moa zany no tena nandehanako eto, de manazava an'ireny karazana principe maromaro reny fa anisan'ny principe tsara tokony fantatra ihany koa de ny resaka non discrimination na tsy fanazava-kapahana amin'ny mahazo, zany hoe amin'izao fotoana izao zany matetika tsika anisan'ny mety hoe tsy mampivoatra ihany tsika misy resaka sohim-bonana teo, fa le resaka fihavanana sy resaka firaisan-kinina amin'ny ankapobeny mety ho potika amin'ny tsy fanarahana araka ny tokony izy. Raha izay lalàna izay misy an'le ataontsika hoe principe d'inclusion sy ny resaka fitoviana ihany koa. Misy fotoana tsika manao tsindrazo-lena ho an'ny ataontsika hoe le madinika ohatra hoe ny olona tsy mirarahan'ireny olona manana fahasembanana ireny. Mety misy fotoana koa tsika ny antsika le tonga de le hoe le majorité an'le olona ihany amin'ny jerevantsika, fa misy ny olona ohatra manana fahasembanana, misy ny olona ny be antitra, ny vehivavy, ny ankizy, maro zany anatin'ireny de mila impliquena ihany koa ireny, mila ampandraisana anjara ary mila jerena ao anatin'le fitoviana, satria rehefa tsy voahaja amin'ny ankapobeny ireo principe ngeza be ireo, na le ataontsika hoe principe d'égalité, principe de la légalité, ny principe de non discrimination maromaro sy ny resaka redevabilité teo de mampandringa amin'le fampivoarana. Farany misy ifandraisany ve sa tsy misy ifandraisany, mety ataontsika hoe le zo sy le hoe le rivotra mitsoka mankany ivelany mahakasika an'le zon'olombelona amin'ny ankapobeny. Tsara fantatra fa anisan'ny zo anankiray tsy ny ilan'izany resaka zon'olombelona zany tsika malagasy araka ny lazainy aina teo, de fa hay nanaja ny zava-dehibe indrindra ao anatin'izao zay de ny zo iaina, zany hoe mazava-dehibe an'le aina zany. Zon'olombelona efa nahita tao anatin'ireny ataontsika hoe ady lehibe ireny, ny ady lehibe faharoa, ny ady lehibe voalohany, de nahita hoe tena important ny aina, fa tsika tsy nila nandalo an'izany ady lehibe voalohany sy ady lehibe faharoa vao nahafantatra an'izany. Tiako tenenina raha mijery ny définition tsika omeny Nations Unies ohatra mahakasika ny zon'olombelona de misy soratra any amin'ny farany any hoe tena hoe resaka hoe dignité humain, fa tsika malagasy efa nafantatra efa ela an'izany hoe asy ny maha olona. Ny tiako tenenina
raha efa eto Madagasikara efa nafantatra an'izany tsika fa mila miaina fa matetika le fandraisantsika amin'le zavatra pita avy any ivelany na le fiainana ao anatin'ny ataontsika hoe fantrana lalina extrême pauvreté ve de lasa very daholo zany asany efa nanantsika sy fahafantarantsika zay zo fototra ngezabe indrindra hoe zo iaina zany sy ny asana mahaolona de ampatsahivina antsika tsy mifanipaka ny resaka azon'ny olombelona amin'ny ankapobeny sy ny resaka ataontsika hoe ny misy fomba mampanao sasan'izay tsara mifameno eto Madagasikara indrindrandrindra araky ny resaka aina zay misy an'le ohabolana zay hoe ohatra hoe laha tokana ny aina tsy ny resaka mila ny resaka droit la vie ne fa nafantatra an'izany hoe zava-dehibe ny aina ohatra hoe mpahatsaraitso mivava ohatra reo resaka ohabolan-drazana am'resaka mahakasika ny aina sy mazava-dehibe ny aina reny hoe efa karazana endrika fikajiana an'le zao fototra reo zo rehetrarehetra zany hoe tsy misy dikany rehefa ohatra ka maty ianao fa ho anao le velona ny ilana an'le izy ary kolokoloana an'izay fahavelomana zay ny aina zay indrindra ny antom-pisian'ny lalàna ihany keo kolokoloana an'le fahavelomana raha vao misy olona anankiroa ne mihoatra ny anankiroa de efa tsy maintsy mety ny lalàna satria mila harmonisena zay le lalàna hoe raha ataoko amin'ny teny vahiny tsotra kely de hoe ensemble des règles juridiques amin'ny teny tsotra indrindra qui régissent les relations na hoe les rapports des individus dans une société déterminée zany hoe hijerena an'le harmonisation hijerena an'le norme ahafahan'le fiarahamonina mandeha araka ny tokony ho izy zay ny le izy zavatra tsy mifanipaka zany le izy raha sur le principe anjerevantsika fa itsika amin'ny ankapobeny satria ny olona mahay an'le zavatra ihany koa ny mahay manipule an'le izy ny tiako tenenina zany mifameno reo ao anatina hevitra ny hevitra rehetrarehetra tsy maintsy misy mety hoe fifandirana ohatra anaty ady hevitra fa rehefa tena jerena sy alalinina atambatra reny mifameno daholo ny ady hevitra de ohatrohatr'izay ihany koa reny ataontsika hoe endrika lalàna misy hoe lalàna contradictoire raha vao amin'izay zao tsika anatina pratika resaka zon'olona mety de hoe tena mifanohitra misy ty lalàna ty ny teny an'izao ty lalàna ty ny teny an'izao fa rehefa atambatra le izy ka volavolaina sy jerena de mifameno le izy ampifamenoana ary mifameno ihany koa de ihany koa ny tokony hijerena azy kokoa angamba amin'ny ankapobeny zany hoe mety mieritreritra zany amin'ny lafiny tsarany zavatra sy mijery ny hatsara kokoa an'le zavatra noho ny hoe laha ny andro mijery an'le fa ratsy sy le tsy mety fa hoe raha misy zavatra mety andoranga inona ny zavatra afaka tohizana fomba firesaka moa le hoe capitalisena de zavatra tsara zany de capitalisena ary miainga amin'izay capitalisation sy mifanohizana zavatra tsara zay le ataontsika hoe continuité administrative raha ohatra ka any amin'ny raharam-panjakana ohatra mafitohizan'le zavatra tsara de tohizana le izy fa raha hita hoe tena mety ohatra tena manimba an'le toerana misy manimba tsy manaja ny son'ny olombelona manimba ny maizy azy ny olona manimba an'le toerana zay hafa misy indray fa raha ohatra ka tsara le izy afaka mifameno tsara de tokony afaka mifameno foana na hoe ataontsika hoe rivotra mitsoka avy any ivelany zay tsy afaka ilana na nefa kolotsaina misy eto Madagasikara ohatra amin'ny alalan'izay fomba fijery zay Andriamatoa Rakotoarson mahakasika ny vahaolana satria raha iresaka eto fotsiny tsika tsy hanana vahaolana ataontsika hoe tsy de tena misy dikany ihany ny fandarana avandeha arositsika ary ny vahaolana mahakasika an'izay resaka fomba fanao sy ny resaka politika eto Madagasikara zay ny vahaolana hiavitra de zao hoe mila ampianarina an'izay rehetra hisihatra ao anatin'ny politika ny moraly politika aloha sy ny etika politika ianao zany rehefa mahatsapy hoe tsy vitanao totra manao baolina iza le andrasantsika andray an'izay andraikitra hoe ampianatra an'izay ny voalohany aloha ny mpanabe sy mbaina anie ny fanabeazana eto Madagasikara efa io efa naverimberiny nampandinika anankiray manam-pahaizana anankiray Michel Henry hoe raha te hanimba firenena anankiray de poteo ny fanabeazana io ihany koa nolazainy Nelson Mandela taty aoriana satria manino rehefa tsy voabe le olona de tsy manana ataontsika hoe discipline izy de rehefa tsy manana discipline izy de fanjakany baroa fa fiarahamonina baroa ihany koa izy samy izy ao mifampinana inona zany lasa miverina taonjato taonarivo maromaro sika nefa ankehitriny efa taona 3 amby 20 sy 2 arivo manitra Madagasikara
tsy Madagasikara ny mahantra hiavitra fa lay vahoaka lay olo-pirenena ao aminy mahantra ve izy sa nampahantrana sa nisafidy ho mahantra fantanina mipetraka daholo fa lay mpitondra na izy manomboka any amin'ny fokontany misy hoe décentralisation ahoana moa nisina décentralisation nefa eto Antananarivo no mitangorona ny rehetra misy mivoy décentralisation ka tokony izay miteny dia manatanteraka ny teny lazaina eo ny eo ihany mba hahafahan'ny olona milaza fa hoe na izy ary tsy voafitaka ny teny lazaina tsy maintsy miaina aloha ny moraly politika aloha izay mitondra mahafantatra hoe tiany tsara atao ary tiany ratsy tsy tokony atao ny ankoatran'izay dia miaina ny etika politika izy ny etika politika dia mahafantatra hoe hatraiza ny herintsika ananako satria miainga amin'iny foana isika ny hoe mila mahalala aloha ianao mila mahay hoe manao ahoana ny vahoaka eo aminao ny olo-pirenena eo aminao fantatrao va izy fa amin'izao fotoana izao ny hiavitra ny fananana ao an-trano no amidy hinanana sakafo izany hoe ilay vola tsy tonga eny amin'ny fiarahamonina intsony fa misy mangetsa ka nangataka hiavitra inona mety ho vahaolana ny vahaolana dia efatra ihany ny voalohany aloha tsy tokony hidina ambany be toy ny ankehitriny ny sandam-bola malagasy izany hoe ny stabilité amina resaka monnaie zany ny vola sandam-bola tokony atao izay hiakarana io fa nefa amin'ny fomba ahoana raha ny politika iainantsika amin'izao fotoana izao misy mifehy ny harem-pirenena ny malagasy izay tokony sitraka ny arena izay izy malagasy samy mandinika ny tsirairay izany hoe voafely izy izany hoe tokony hiakatra ny sandam-bolantsika amin'ny fanondranana entana noho ny fanafarana enjana ny hiavitra ny mandinika ny hoe 3.20 isan-jato malagasy mpamboly mety hoe tsy izy rehetra mpamboly vary fa Madagasikara manafatra vary azonao eritreretina hoe zany hoe ilay malagasy tantsaha izay tokony ho atosika aho fa tsisy afaka manosika azy ireo raha tsy olona niaina to azy ireo izany hoe raha olona efa niaina amina fiainana efa milamina tsy hafantatra ny fahorian'ny olona eny isan-tokantrano isam-batan'olona fa nolazainy foana hoe tsapanay fa tsy mahatsapa izy izany no teneniko anao teo hoe tapaka ny jiro dia ianao eo lasa mijanona mpitazapotsy ny olo-pirenena mpitazapotsy ny olo-pirenena fa tokony hitena izy hoe leo izahay fa na hitena izy hoe leo dia misy miandry azy lery famoretana izany hoe le zo fototra efatra izay tokony ho ananana zo ho afaka zo miaina zo anana fananana ary ilay zo ho voaro nefa voahitsakitsaka ankehitriny dia lasa iny izy takony tsy hitan'ny olona invisibilité sociale tsy hita izy dia izao ny vahaolana ankoatran'ilay hoe tokony ampitomboana ny sandam-bola ny ankoatr'izay dia ilay ataontsika hoe fifandanjana ara-politika équilibre politika tokony raha tena hoe mametraka ny tsirairay izay mpisehatra anatin'ny politika rehetra ny olo-pirenena mandrosany Madagasikara aizy ao anaty eritreritra satria samy manana hevitra tsara fa araka ny tenenina namana Joary teo dia hoe ahoana ary ny anatanterahana azy izany hoe le ampipo ny olo-tokana ny ampipoko samy rery tokony ho ataoko izay ahafahako miaraka amin'ny malagasy toa ahy hampandrosa ny fireneko izany hoe ny malagasy tsy tokony andro intsony hoe inona no atolotro Madagasikara ho azy fa inona no atolotro ho an'ny Madagasikara ahafahako mampandrosa ny Madagasikara izany hoe mila ilay olo-pirenena mihitsy aloha ny resy lahatra hoe manana anjara andraikitra aho ka ny mpitondra manome azy hoe ino ny lalana izorantsika dia ny olo-pirenena miezaka manatratra an'iny satria tsy andraikitra ny mpitondra rery ihany fa andraikitry ny isam-batan'olona ny ankoatran'izay dia izao tokony hananasa me hiavitra ny hoe hananasa tsy hoe asa rehetra koa misy ny anisan'ny tena mampalahelo mianatra mandany fotoana ianarana dia variana amina zavatra tsy nianarana koa
satria mety ho diso safidy izy a hatrany am-boalohany. Izy nefa ny anampy azy any amin'ilay mpanabe mihitsy, zany hoe ny sekoly, ny EPP, ny CEG, ny lycée, ny université a simbaina de tsy mahita intsony ny tanora, ny ankizy hoe aiza izy ny tokony handeha. Nefa raha hitantsika tsara ny any Chine ohatra de mbola kely ny ankizy de efa mahafantatra hoe za anao mpitondra fiarakodia de efa hoentina makanjo kelikely ny maiza azy manontolo. Zany hoe le asa de asa tokony mendrika ny maha olona manontolo sy ny olona manontolo ary manaja ny zo aman-kasina. Fa misy ny asa tena tsy zarizary, tsy hitanao ntsony hoe ao anatin'le asa ataony le olona de mbola olona ve, mbola olombelona ve io manao an'io asa io, sao de efa mifamatika amin'izay kosa. Fa izy nefa ny olona afaka hanampy azy, hanome azy ny asa mendrika azy de tsy maintsy olona ny aina ny zavatra ny aina. Fa raha vita ny resaka fotsiny de mety hoe balarora. Voambolana fampiasa ankehitriny moa no eraoera ka ny délestage hiavitra tsy vitany oeraoera. Ny fijaliana ny fahantrana tsy vitany hoe kobaka ambava. Tsy kobaka ambava izy ty ry zalao izy mitarika maleo. Ny ankoatran'izay ny équilibre politique, ny stabilité monétaire, ny plein emploi, fa ihany koa de ny hoe ny fifanomezan-tanana amin'ny samy malagasy. Zay ny vahaolana. Fa raha tsy mifameno-tanana amin'ny malagasy de iza zany no hanampy antsika eto. Afaka manome ohatra na endrika fifanomezan-tanana ohatra fifanomezan-tanana anankiray. Taloha nisy an'ireny hoe misy tanimbary ho asaina de atsoina ny ray tanàna de rehefa manao valinasa. Tany ambony vadika izy ny ohabolana tsy misy mangalatra. Zany hoe ny fahaizantsika manolo tanana ny eo akaikintsika ahafahany manatratra ny tanjona tiany hotratrarina de efa fahombiazana sy fahadisoana ho an'i Madagasikara. Zany hoe tsy andry ny afa-tsy ho hita aho fa matoa zao namana Joary hiavitra eto tsika teo amin'ny rahalahy ankehitriny miady hevitra eto tsika ka ity avy di hevitra ataontsika androany ity ahafahantsika manohy zavatra any aoriana. Zany hoe tsy voatery zavatra ngeza be hoe hanome vola ianao ny anamanana vola ary eraky ty studio ty tsy azonao atao ninina hiavitra satria ny vola tsy azo hohanina. Zany hoe inona zany ny ahafahantsika mivelona, tsy maintsy miverina amin'ny tanitsika. Iza le tany iverenana? Fambolena, ny fiompiana. Nefa efa izay mihitsy Madagasikara. Olana ngeza be sedrany malagasy ankehitriny ny vary miakatra. Fa mitombo ny vidim-bary, fa mitombo ihany koa ny olona mihinana. Ka nanafatra vary eo foana renao le olona mihinana koa mitombo. Zany hoe tokony ho hay zany ny mandanjalanja le ataontsika hoe fifanomezan-tanana, ny fiombonana, ny firaisan-kina ho amina tanjona anankiray iombonana. De amerina n'ilay Madagasikara nofinofisiny tsirairay satria samy manana ny eritreretiny ho an'ity Madagasikara ty ane. Fa eo mba tsy ho mpivahiny sika indray andro, mba tsy ho vahiny eto Madagasikara ny malagasy de ankehitriny tokony haneho ny safidiny izy. Ka ny ahafahany maneho ny safidy de lala-tokana ihany, fifidianana. Ny ankoatra ny fifidianana satria ampindraminy ny mpitondra ny fahefanananany. Ka eo misy contrat social aussi Jean-Jacques Rousseau hifanomezany ny mpitondra sy ny entina de miverina amin'ny tenen'ny namana Joary tany tandalana. Fa rehefa tsy misy lalàna mipetraka zay mikajy ny zo aman-kasina ny maha-olona, ny fahafahana, tsy fahafahana la endrikendrim-pahafahana, fahafahana manao zay tiako atao hiavitra, fa le fahafahana mikendry ary mivohy ny zo aman-kasina, zay ny tena izy. Vahaolana mahakasika ny resaka lalàna mandroso dia mandroso ihany ny fotoanantsika. Mandeha ny resaka amin'izao fotoana izao ny hoe eny amin'ny fiarahamonina iny resaka dictature
Mety ho azo heverina ve zay raha le resaka lalàna mety tafapetraka ihany ve ny lalàna vitsivitsy sy ny maromaro zay ataontsika hoe veritsika hoe tsy afaka ialana sy ilay zo fototra voaresaka teo raha miverina amin'izay dictature zay ahafahantsika mamerina sy mametraka an'ilay soatoavina sy ilay kolontsaina indrindra moa zany maha-malagasy satria gasy isika ilay miresaka eto amin'izao fotoana izao. Miresaka dictature mitsotra indrindra angamba mijery amin'le hoe raha amin'ny resaka lalàntsika dia misy ny lalàna mandrara dia misy ny lalàna manery. Zany ohatra anankiray ohatra ny lalàna rehefa mandeha tomobile ianao dia mandraranao ohatra rehefa misy an'ireny passage na misy polisy manakana dia mandraranao tsy andeha na misy an'ireny ataontsika hoe marquage au sol zany hoe mandrara hoe tsy azo atao ny mangalatra. Misy fotoana ny lalàna manery anankiray ohatra hoe rehefa be da be moa zany fa aty zao ny ohatra mandalo atao an-tsaina raha misy olona hitanao naratra dia le manavitra le olona manampy zay le hoe assistance de personne en danger na hoe personne en péril zany hoe manery anao zany ny lalàna dia hanampy sy hanavitra an'le olona amin'izay fotoana izay. Dia le fampiarina an'le lalàna zany reo anankiroa reo mety tsy miverina any amin'ny resaka dictature tsika fa miresaka fampiarana tokony izany lalàna amin'izay fotoana izay raha misy olona mety hoe tsy manara-dalàna toa hoe ka za kosa anie nisy an'izao dia tsy hoe manao dictature ianao miteny an'le olona hoe tiany lazainy lalàna fa mila manaraka ny tena hoe fa fanarahan-dalàna zay ka any amin'le resaka hoe fanindriana ihany mafimafy kokoa mety ho fanarahan-dalàna amin'ny mampahay lalàna zany ny tena dia any ny tena zava-dehibe hoe tia ny lalàna mipetraka tsy jerytsika hoe manahoana mifanaraka tsy mifanaraka amin'ny ankapobeny fa miezaka ianao zany manaraka an'izay lalàna misy amin'ny ankapobeny. Le hevitra hanindrinana izay mihitsy mantsy no somary ataontsika hoe manitikitika ny sainy rehetra satria mbola misy ihany le mipetraka hoe ho ambony lalàna ianao ihany koa teo voateo no nilaza hoe tsy mipetraka le rafitry ny fitsarana mbola misy ihany le fijabajabahana sy ny ohatran'izay ataon'ny mpanantanteraka sy ny maro le tsindry mihitsy zany tiana fantatra le ahafahana mamoaka an'le vahaolana inona zany le vahaolana tsindry fa ahoana ny anaovantsika an'izay zavatra izay. Le resaka io ngamba ny tiako tenena resaka politika amin'ny ankapobeny io. Resaka politika sy le drafitra fitondrana amin'ny ankapobeny ao anatina politika misy ny resaka fitondrana lisy tsy ataontsika hoe rafitra ataontsika hoe ataontsika hoe rafitra le dictature amin'izay fotoana izay fa raha miresaka tsika amin'ny fitarihana amin'ny ankapobeny resaka leadership zany tsika ohatra amin'ny ankapobeny misy an'le ataontsika hoe leadership hoe démocratique manontany ny hevitra rehetra raha ohatra ka anatina société kelikely ohatra tsika tirmiralahy ohatra eto zany dia misy olona maromaro miaraka amintsika dia le manontany hevitra hoe andeha tsika rapitso dia samy manangan-tanana daholo hoe manaiky an'izay ve tsika hoe rapitso amin'izao ora sy anona dia fanapahany rehetra fa raha misy zavatra anankiray ohatra ka maika kokoa raha araka ny teneniko teo hoe mety misy raha ao anatina société ataontsika hoe ratsika société le izy ao anatina société anankiray misy olona tampoka torana ao anatiny io zay andraiketanao anatin'le izy mbola mila manontany ny olona rehetrarehetra ve ao anatin'le izy hoe oentsika any amin'ny hôpitaly ve zareo dia zavy ny anangan-tanana dia atsangano ny tanana zay manaiky fa tena oentsika amin'ny hôpitaly izy fa tena marary tsy voatery mandeha manao an'izay ataontsika hoe leadership démocratique zay fa ataontsika hoe tonga dia ataontsika hoe leadership somary plutôt autoritaire le izy ao anatina cas d'urgence misy cas io mety hoe karazana cas d'urgence ohatra amin'izay fotoana izay dia misy zavatra tonga dia tsy maintsy mety hoe hanapahakevitra ao anatin'le izy manery misy an'le hoe laisser faire sy ny laisser passer raha olona efa compétent daholo indray ny ao anatin'le izy mino fotsiny izy hoe ty avy ny zavatra ataonareo dia samy mandray ny olona tsirairay manao an'le izy tsy voatery manery be tsy voatery manontany hevitra ny tsirairay fa tonga dia misy ny asa vita ny fampisarana arakaraka le situation zany le izy amin'ny ankapobeny raha eto amin'ny raha amin'ny ankapobeny raha eto Madagasikara zao ohatra tsika mijery misy ny situation ilaina an'izay tena tonga dia mila mametraka ianao ao anatin'le rafitra démocratique foana le tiako tenenina fa mifametrahana le izy raha fanarahan-dalàna no anaovanao pression dia anatina fanarahan-dalàna zay rehefa marina dia marina zany ohatran'izay reo miresaka hoe rehefa herisetra dia herisetra tsy misy hoe ty herisetra kelikely kokoa dia tsy herisetra izy zany satria zao anaty herisetra ngezangeza kokoa dia ohatr'izay rehefa tsy manara-dalàna dia tsy manara-dalàna ka mifampanarahan-dalàna zany dia anisany mety hoe mametraka an'izay ataontsika hoe tan-dalàna zay satria fanarahana an'le lalàna le izy ne
le pression ataony fampanarahan-dalàna raha misy olona satria raha vao misy olona anankiray oe tsy manara-dalàna de tsy maintsy misy ny manao pression amin'le fampanarahan-dalàna amin'ny ankapobeny de lalàna ihany koa no jerena sapiadiana amin'ny fanarahana an'izay ohatra anankiray tsotra kely ty raha misy olona anankiray mangalatra ohatra de ny lalàna afaka manenjika an'iny olo iny tsy hoe raha misy mangalatra ohatra le olona de hoentinao amin'ny mpitandro ny filaminana de tonga de omenao ny totohondry sy omenany menao angety be ohatra fa ny lalàna zao de efa mandrara sady an'izay fanaovana ataontsika hoe torture na famonoana an'le olona ao anatin'le izy de fanarahan-dalàna ihany misy pression zany lalàna hoe mila samborina fa fanarahan-dalàna ihany no ambadika le izy lalàna ihany zany no en jeu sy hoentina mijouer an'izay zavatra zay de anankiray ohatra hoe le toizika any le izy teo de rehefa vita koa ohatrany hoe manana lalàna ihany koa mamaritra an'le zonao raha ohatra ihany toizikantsika ihany hoe voaray ao anatina mpitandro ny filaminana ohatra ianao de anao manana zo mihitsy tsy afaka miteny ohatra hoe mila ny avocat de ny avocatko no miteny teo misy zonao be da be ao anatiny io manana zo ianao tsy ho tazoma mihoatra ny 18 ora ohatra raha ho anivony ny resaka garde à vue manana zo ianao ho tsarainy raha ohatra ka dealine ataonao 6 mois ianao raha ohatra ka plus ny 6 mois tokony manana zo ianao en principe zay misy ny exception 7 volana raha crime ny nataonao fa tsy hoe efa ho herin-taona ianao ohatra tsy ho tsaraina ny amin'ny fitsarana de fanarahan-dalàna sy pression amina fanarahan-dalàna zany no atao de mety le izy matina rafitra fa tsy hoe rafitra ataontsika hoe rafitra dictature hafa misy indray zay fa anatina question de leadership kokoa ngamba ny itondrana azy teo araka le nazavaiko teo fa ny anankiray anisan'ny tena vahaolana de ngeza be le resaka état de droit ty resaka tan-dalàna de izy moa ny anisan'ny tena ary fiarovana an'io de ny anisan'ny ihany koa de ny fitsarana ary manana anjara toerana ngeza be mbola teboka ataontsika point d'interrogation moa hoe ataontsika hoe baraingo hoe manahoana moa amin'ny ankapobeny ny resaka fitsarana raha eto Madagasikara mety ho jerevantsika amina tematika anankiray fa ny zava-misy aloha raha ny fitsarana ny aksian'ny olona mankany amin'ny fitsarana de kely ny olona tsy manana rispo andeha any fitsarana zay anisan'ny hoe vato ngeza be anankiray ahafahana mijoro sy manaja an'izay resaka tan-dalàna zay mety ho jerevantsika amin'ny anankiray fa mbola ataoko point d'interrogation samy io mamaly any antsika manahoana ny resaka fitsarana lasa mety hery famoretana ve ozy ianona zay ny filazany azy teo lasa ohatry ny to hery famoretana manahoana mpitandro ny filaminana lasa to hery famoretana nefa amin'ny ankapobeny tsy tokony zay hery famoretana zay satria misy principe araka ny tenenina teo ary ngeza indrindra de hoe nampindramina ny olom-pirenena n'ilay fahefana no mitondra de eo ambany fahefan'ny mpitondra ny ataontsika hoe ny ratsa-mangaika rehetrarehetra amin'ny fanatanterahana le obligataire de droit io ary anisan'izany no mpitandro ny filaminana anisan'izany no eo anivon'ny fitsarana sy ny rehetrarehetra ka tokony hanaja voalohany indrindra amin'izay zo zay zay ny anankiray ary ny farany de ny resaka fampandrosoana ny fampandrosoana de tsy hisy fampandrosoana zany raha tsy misy ny ataontsika hoe fandriampahalemana paix et sécurité reo no tena base ary tsy hisy nefa ny paix et sécurité raha tsy misy ny fanajana ny zo maha-olona sy ny zon'ny olombelona sy le zo fototra indrindrandrindra ary ny fampanajana ny zo fototra de averiko farany anjara ndraikitry ny zay rehetra ny fitondram-panjakana no manatanteraka ny fanajana sy ny fiarovana ary ny fanatanterahana zay zo zay farany raha ohatra ka te hijerena zay fampandrosoana sy hijerena fandriampahalemana zay de lalana tokana sy lalana ngeza be araka ny resahana toy ihany de ny fifidianana akaiky zao ny fifidianana aleotsika tsy hijanona ho vahoaka fa mba hoe olom-pirenena tsy hijanona ho vahoaka raha fa vahoaka manko de le ampiasain'ny ataontsika le hoe mpona politika hoe aty makaty de aty makaty fa raha olom-pirenena ao au moins ianao mba tsy le population be zany le vahoaka fa citoyen de tsy hijanona am'izay olom-pirenena zay fa aleotsika ho bon citoyen zany hoe olom-pirenena tompona andraikitra sy olom-pirenena mandray andraikitra fa tsy olom-pirenena tompona andraikitra sy mandray andraikitra ianao raha tsy miezaka aloha raha afaka pitso androany zany ataontsika hoe lundi de vote koa raha afaka pitso 31
décembre 31 mai amin'ny 31 mai fara fisoratana anarana mandehana makeny amin'ny fokontany misoratra ny anarana jereo eny afaka mijery amin'ny sitiny seny tsika manao Facebook daholo manao internet manana téléphone Android sandraitraitra jereo ao anatiny mitapy fotsiny ao senia dia ao anatin'ny sitiny seny dia jereo ny anaranao ny anaran-kaponao efa ao ve ny anaranao mbola stara mandehana mifidy mandehana misoratra anarana mitondra kara-panondro eny amin'ny fokontany hamariny ny anaranao fa aoriana an'izay mbola ho hitantsika fa zay aloha ny tena zava-dehibe zao fa rehefa araka ny resahana sy ny resaka teto any amin'ny fifidianana dia tsy tsangan'olona no jerena fa tsangakevitra zany hoe mba mila liana amin'ny maha olom-pirenena araka ny tena teo tsy vahoaka fa olom-pirenena tompona andraikitra sy mandray andraikitra fa tsy vita an'izay ihany fa tokony mba olom-pirenena ihany koa tsika vonona sy olom-pirenena vanona fa miankina amintsika tsirairay avy koa ny fampandrosoana Madagasikara fa tsy voatery hoe hampankintsika amin'ny olona tsy hanana an'le ataontsika hoe resaka victimisation tsika ka ho ilitsika amin'ny hafa foana ny andraikitra fa ampiatrao amin'ny mahanao anao maha olom-pirenena tompony andraikitra anao hoe manana andraikitra sy adidy amin'ny firenenanao satria ny zo dia mitaky adidy fa tsy afaka nisitraka ny zonao ianao raha tsy mandray andraikitra ihany koa amin'ny adidy tokony sahaninao. Amarana ny fotoana isika Rizy Miralahy somary efa lasalasa kely ihany inona fa maro dia maro izay zavatra voaresaka teo izay ahafahan'ny olom-pirenena tsirairay amandinika sy mandray andraikitra ihany koa ao anatin'ny fiainam-pirenena sy ny fifidianana ho avy moa izany mazava ho azy asa sao misy anampiana Andriamatoa? Ny anampiako anazy avitra dia izao hoe manasa manentana ny olom-pirenena rehetra malagasy aho aza manaiko lakan-drano hiampitany lainga amin'ny endriny maro mety ho lainga fanampiana maso na endriny maro samihafa izay tsy hamotika anao irery ihany fa hamotika ny taranaka mifandimby mihitsy fa ny ankoatran'izay ihany koa dia hoe manana faritra 13 Madagasikara raha samy mandroso ny isam-paritra dia mandroso azy Madagasikara manontolo ahoana nefa ny ahafahana mampandroso ny faritra rehetra eto Madagasikara dia tsy maintsy miainga amin'ilay maha olona sy ilay olona manontolo mihitsy izany hoe ilay olona mihitsy no mila mandroso sy ampandrosoana dia atoro azy ny lalana ka izay tsy ny olon-drehetra ny afaka manoro azy ny lalana fa tsy maintsy mpitondra mpitarika mahomby izy inona ilay mpitarika mahomby dia mila mahay izy mahalala ary mahavita fantany inona ny andrasan'ny vahoaka aminy dia inona ilay mpitarika mahomby eo dia mpitondra izay mahalala ny laharam-pahamehana ny maika sy ny tsy maintsy atao fa raha vao tsy mahafantatra an'izay dia varim-bariana amina vovoka anaty maso poudre dans les yeux any ka variana amin'ireny ny malagasy maro satria tsy fantany ilay tena politika amin'ny ankapobeny politika publika manontolo mihitsy izay tena tokony hoe himasony mpitondra fa variana fotsiny izy amin'ny hitany masony ilay avy aty ivelany ny ankoatran'izay dia izao hoe matetika ihany koa ny tokony hamenatra mpitondra lasa hibitam-pitahana ankehitriny tsy voatery mpitondra fanjakana fa na anatina anivona tokantrano any feno herisetra any zavatra tokony mamenatra dia hibitam-pitahana ary ny farany aoka ne isika malagasy mba tsy ho tratra n'ilay hoe fanandevozana noekena efa izy ne izao tapahany maty ny jiro fa manaiky satria manaiky ho andevozana manaiky indray ve isika hiverina ho fanjanahana amin'ny endriny vaovao ankehitriny io ilay servitude volontaire fa tokony ho arantsika io aona ny ahafahantsika mihoatra amin'io dia ny fahafahantsika maneho hevitra isika samysika ny an-dalambe eny tokony maneho hevitra ity no eritreretinay fa mety dia rehefa maneho hevitra dia maneho hevitra ampitiavana ampanajana mitondra vahaolana amin'ny sehatra rehetra dia tsy mifanilika tsy hoe rianona ny nanao an'io fa ianao aloha ny ao androany dia ahoana ny nampiasanao fahefana teo am-pelantananao rehefa tsy vitanao ilay izy dia miteny ianao hoe tsy vitako fa raha mbola miziriziry dia olona lasa manimba zavatra amin'ny endriny maro samihafa mankasitraka iafa ankasitrany ianao Andriamatoa Rakotoarsan aina nomenjanary manampisoa nanaiky ny vahiny
sy nitonan'izay faneho-kevitra sy fampianarana ihany koa ao anatin'izay any olom-pirenena izay teto amin'ny fandarana dinika. Andriamatoa Ramana Miseta Johary Karôla sao misy anampiana zavatra tokony ho lazaina fanampiny tsy mety tsy voaresakintsika teo na sady fitina ny resadresaka ny arahana teto ihany koa. Ia, amin'izao fitana izao moa zany mampanao pailalàna zavadindrina mailana ny tenany dia mekely anankiray ihany hoe mahakasika ny resaka situation sy ny zava-misy na amin'ny ara-politika amin'ny ankapobeny eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ilay ataontsika hoe tsy le fanambarana fa le fanekena resam-pirenena mahakasika ny zora sivily sy ara-politika ao amin'ny andininy fa 520 dia milaza tsara mihitsy fa ny olona rehetra dia manana le zo sy afaka tsy misy fanavakavahana, zany hoe mandray anjara hovidiana sy manan-jo hifidy ary tokony hisy ao anatin'izay ihany koa no miteny ny tokony hisy iny izay ataontsika hoe élection périodique zany ary miandrandra ny tokony hisy iny zany araky ny sady milamina araka ny tokony hisy zany fifidianana zany dia izay zany raha ohatra ka ny ataontsika hoe convention internationale no resahana ka ny afatra dia zao tsika olom-pirenena fantaro ny zay lalàna sy ny andraikitra manandrify anao, fantaro ny zonao takio ihany koa ny zo raha misy vohetsaketsaka ary rehefa misy zo fantatrao fanananao dia arovo ny zonao raisy ny andraikitra fa olom-pirenena tokony andraikitra ianao izay mijery io ary averiko ilay teny farany teo sady olom-pirenena vanona ianao fa indrindrandrindra koa olom-pirenena vonona ka raiso sahady amin'ny fandraisana anjara amin'izao fifidianana izao sy ny fahavononanao zany. Tena maranantsika anazy ry izy mirahalahy fantaniana kely amin'ny olom-pirenena ny verimerina foana teo ny resaka olom-pirenena vanona vonona mandray andraikitra ianareo mirahalavy amin'izao fotoana izao akatoky ny fifidianantsika io mety mahita amin'ireo ataontsika hoe efa mamofopofona ho kandida ho filoham-pirenena mahita olona manana an'izay ataontsika hoe vinam-piarahamonina na atsangakevitra izay amin'izao fotoana izao. Andriamatoa Ramana Miseta efa mahita Yavitra ny afaka mampandroso a Madagasikara dia izay olona nahita ny zavatra efa niainana malagasy. Ka raha olona tsy nahita, tsy niainana nahita malagasy, ny fiainany malagasy dia hanimba azy foana. Io zany tsy vitany hoe izaho manam-bola, izaho manana t-shirt. Lasa midina ambany be ilay fanaovana politika raha vao vola sy t-shirt. Fampandihizana amin'ny artista maro fa hoe iza ny olona afaka mitondra fampandrosoana dia tsy maintsy efa manana traikefa amin'ny endriny maro na ny fifandraisana iraisam-pirenena na ny fifandraisana amin'ny samy efa mpitondra na ny fifandraisana amin'ny fiangonana amin'ireo ratsany mangeka maro izay fandraisan'ny namana Johary teo hoe société privée, société politique, société étatique ary ny firaisamonim-pirenena. Noho izany ny hoe manana candidat efa eritreritra mahita ary mahita. Eny ry izy menakavy izay no mamarana ny fandarantsika somary lavalava kely tamin'ity anio ity fa tsy maintsy nyresahana izay zavatra rehetrarehetra izay satria toa zary ho lasa fomba fanao sy raiky tapisaka eto amin'ny firenena sy eto amin'ny Madagasikara mihitsy izay fomba fanao politika izay ataontsika hoe sokajiana mambotra sy mampetry ny firenena ny vahoaka malagasy ihany koa anatin'izay ny vahintsika teo Ramana Miseta Johary Karôla juriste teto ankilany Rakoto Arsan aina nomenjanahary manampisoa olom-pirenena amin'ny resaka ihany koa mahakasika ny politika izay no fandarana inona fa mety mitondra zava-baovao antsika sy nampianatra ahafahana mandinika sy misaintsaina mitsakotsako ihany koa ary mahakasika ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao ny fivanianana izy mirahalahy teto amin'ny fandarana idinika tamin'ity alina ity akasitrany no tompoko lasy tompoko vavy niaraka taminay hatramin'ny farany veloma tompoko.